dia amin'ny fifaliana indray no entina mandroso ao anatin'ny tokantranonao amin'ity an'itya faly izahay avy ao amin'ny Chapelle du Christ à Philadelphie de Madagasikara manolotra anao fandaharana afo ny voninahitra izay ampahafantarana anao ny atao hoe zava-miafy ny tontolo ara-panahy ary ampahafantatra anao ny zava-miafina ao ambadika izao fiainana izao. Dia mbola ampitombona amintsika ane ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra raisy Jesosy Kristy tompo ary ny fiadana Kristy ambony ny zavatra rehetra ny tononona napaka mifonao amin'ity anio ity. Arabaiko manokana ianao izay mpanaraka an'izao fandarana izao ao anatin'izao page ny Le Défi na ny chaîne YouTube Le Défi Madagasikara izany. Isaorantsika lehibe Andriamanitra ny amin'ny ty fotoana anio ity zay nomeno atsika afahantsika manaraka mivantana indray izao fandarana izao izany. Ilazao ny namana, ilazao ny fianakaviana, ifampizara ny afatr'Andriamanitra isika ary inoko androany manana loha hevitra lehibe isika amin'ity anio ity ary inoko fa alalanao zavatra ary afahanao ihany koa mandray fanapahan-kevitra raha misy famatorana eo amin'ny fiainanao dia ho afaka ianao izany. Ivavaka isika ho apetrakitsika ampelantanan'i Kristy ny teny. Ivavaka isika. Raha eo ankehitriny dia misaotra anao manokana izay ary taio ihany koa ny teny izay fampizarana amin'ity anio ity. Ny voninahitra dia omena anao manokana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Amen. Androantsika dia manana lohahevitra anankiray lehibe. Lohahevitra izay ho jerentsika ao anatin'ny atao hoe zava-miafina ny tsy hita maso ihany dia iresaka manokana isika ny resaka fanahy amin'ity anio ity. Zany hoe androantsika dia iresaka betsaka mikasika ny ireo karazana fanahy izay miasa eto amin'ity tontolo hita maso ity. Tsarovy tsara fa misy karazana fanahy marobe izay miezaka miditra eo amin'ny fiainan'ny olona ary mazana nefa rehefa tsy fantatsika ny zava-mitranga dia mahatonga atsika manontany tena, mahatonga atsika voafandrika eo anatrehany ireny velam-pandrika izay alefa ny fahavalo ireny izany. Baiboly dia milaza manao hoe raha fantatra ireo ny marina dia ny marina ny manafaka tsy ho andefo. Zao no nambaran'i Paoly any amin'ny bokin'ny Romanina toko 5 dia 4:4 ary ny 5:10. Vaky toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa zay tarihy ny fanan'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra fa tsy nandray ny fanahim-panandevozana ho amin'ny tahotra indray ianareo fa nandray ny fanahin'ny zanaka zay natsangana zay atsonantsika azy hoe Abaraio. Avy amin'izany andin-tsoratra masina zay nambaran'i Paoly amin'ny epistily ho an'ny Roma izany ho ianarantsika ny sitrapon'Andriamanitra amin'ity anio ity. Tamin'ity fotoana ity dia fotoana anankiray izay nampahafantaran'i Paoly ny asarobidiny zany atao hoe fiarana amin'ny fanan'Andriamanitra. Satria tsarovy tsara ry havana malala fa eto amin'ity tontolo hita maso ity dia tsy mandehandeha ho azy akory ny fiainantsika, tsy mizotra ho azy akory ny fiainantsika fa zay rehetra ataontsika eto amin'ity tontolo hita maso ity dia fehezina ao amin'ny miafina avokoa. Ary zay no nahatonga an'i Paoly zay niezaka nampianatra ny olona mba hahafahan'izy ireo hitoetra hiaraka amin'ny fanan'Andriamanitra satria zay tarihy ny fanan'Andriamanitra dia zany ny atao hoe zanak'Andriamanitra. Zany ny zavatra nambaran'i Paoly apôstôly. Zavatra tsara ho fantatra nefa dia ozy izy mivoambaran'ny soratra masina manao hoe fa nisy ady tany an-danitra ary resy ilay devoly Satana zay atao hoe mena rana ela
ary nazera ety ambony tany loza ho an'ny tany sy ny ranomasina fa nazera aminareo dia vosatana sady manana fahatezerana lehibe. Zany ny voambaran'ny baiboly. Io fanahy ratsy io dia rehefa miditra ao anatina rano izy dia hitatsika hoe raha misy olona manao zavatra eo amin'io rano dia na dia rano kely hatreny ampaladia aza miakarapoka ao le olona dia maty. Raha miditra ao anatin'ny hazo io fanahy ratsy io dia hitatsika hoe rehefa nikasiana le hazo raha nisy nandrantsana na nisy ny kapa dia maty miaraka tamin'izay ihany koa le olona. Raha niditra ao anaty vato fanahy io dia zay no mahatonga ny hoe tsy azo anaovana na inona inona ilay vato fa amin'ny fotoana ikasianao azy dia maty ilay olona. Toy izany amin'ny zavatra rehetra. Ary rehefa miditra ao anatin'ny vatan'ny olona izy dia miseho amina endrika maro zay tsara ho fantatra ry havana malala. Miseho amin'ny karazana aretina izy na miseho ihany koa izy karazana anjery na fanahy zay mety hopitaizana miamanokana an'le olona. Ary misy karazana tromba na fanahy maro zay miditra ao anatin'ny olona. Ary rehefa miditra ao anatin'ny olona moa izy ireny dia misy karazana fomba zay apetrany na fifanekena na fifanarana zay ataony amin'ny olona io ary mahatonga n'ilay olona anana fifamatorana eo aminy. Ohatra anankiray ao anatin'izany, misy fotoana nivavaka olona zanaka avaratra iny ary inoko fa mahita izy amin'izao fotoana izao, ny zavatra fady n'ilay tromba tao anatiny dia finanana akoho. Ary amin'ny fotoana mihinana akoho izy ka mandatsaka rahana akoho dia manomboka sazian'ilay tromba ary tena mijaly raha tsy misy ny fomba zay fanadiovany tenany. Zany ny zavatra mitranga. Ary olona io dia tsarony tamin'ny tenany. Misy anarana moa nomeny io fanahana tromba io anazy hiantsona azy manokana. Ary inona ny zavatra mitranga? Zay vehivavy ilainy na tiany ka kasiany dia tsy maintsy manaraka azy. Zany ny zavatra mitranga. Misy ndray karazana tromba ao anatin'ny olona mety hoe amin'ny fotoana izy mahita raha latsaka dia tena mihazakazaka mihitsy izy hitsetsitra ny raha zay latsaka eo amin'ny vatan'le olona iny ary mikikika sy mitomany. Zany karazana tromba na fanahy ratsy ao anatin'ny olona. Misy karazana tromba tsy mahazo manao fitafiana afa-tsy loko anankiray dia arak'izay mety anaovany azy eo. Ary zay no mahatonga le olona hitanao hoe fotsy daholo ny akanjo rehetrarehetra anaovany. Ary amin'ny fotoana manao akanjo mainty izy na manao akanjo mena na manga dia misy fanahy mampahory azy. Zany ny zavatra mitranga. Za koa tsy miteny hoe zay rehetra manao akanjo fotsy na mainty na mena dia misy tromba avokoa. Fa reo olona ireo tamin'ny fotoana zay nivavahana andreo dia mizara ny zavatra zay mamatotra azy izy. Zay le voambaran'ny Soatra Masina manao hoe fa ny mpangalatra tsy ho avy raha tsy hamono sy andringana. Zany hoe ny fanahy maloto tsy avy eo amin'ny olona raha tsy hiteraka fandriganana. Ary amin'ny fotoana zay andikain'ny olona anankiray zay misy an'io karazana fanahy io, ny tenin'io tromba ao anatin'io na ifanahy zay nanao fifanarana tamin'io dia misy fampitehana mitranga eo aminy. Misy karazana tranga marobe mamatotra ny olona amin'ny alalany zany resaka fanahy zany. Zay no mahatonga ny apôstôly manambara manao hoe fa zay tarihiny fanan'Andriamanitra irery ihany no atao hoe zanak'Andriamanitra. Fa na izy manaiky ho tarihiny fanan'Andriamanitra dia izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Ao anatin'ny fanekenao an' Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ho an'ny tenanao no varavarana na tokondrana anankiray zay atongavanao
ho tonga zanak'andriamanitra tsarovy tsara fa ao anatin'ireny zava-mitranga amin'ny resaka tontolo ara-panano miseho amin'ny fiainantsika ireny dia misy antsony avokoa. Ohatra anankiray, ianao zay rehefa matory amin'ny alina dia misy zavatra mety miresaka aminao, misy olona mahita hoe misy olona mitsofoka ao amin'ny efitranony manao fitafiana mamirapiratra ary nandritra ny fahakelezany no nyresan'io fanahy io aminy dia izy mieritrrehetra fahanjery io ary io ny manoro azy ny zavatra rehetra. Ohatra hoe ho an'ny dego izy dia miteny le fanahy hoe tsy mandeha ianao amin'ny volana mefa ohatran'izao ny zavatra mitranga ary raha mandikany ny zavatra iny izy dia misy loza mitranga eo aminy. Zany zavatra izany dia mila fatarina satria ny baiboly dia milaza manao hoe zahaho toetra ny fanahy na avy amin'Andriamanitra na tsia, satria maro ny karazana fanahy zay mamandrika ny olona amin'izao fotoana ny faran'izao. Io moa le miseho amina endrika mety hoe rehefa tsy fantatry le olona dia mieritreritra fa fanan'Andriamanitra ary rehefa miditra ao anatina mpitoroteny mihitsy azy izy dia lasa fanahy mamitaka, lasa fanahy mahavaly. Zany ny zavatra mitranga satria ny fanahy mahavaly hitantsika tao amin'ny tantaran'ny asan'ny apôstôly ilay vehivavy anankiray izay nampanan-karena ozy izy ny tenin'Andriamanitra ny olona zay nanaraka azy, fa rehefa nifanena tamin'ny Paoly izy dia nanambara tamin'ny Paoly hoe mandra-pahoviana no amitahanao ary nandidy ny fanahy ratsy na ny fanahy mahavaly nivoaka tamin'io ankizy vavy io ny apôstôly dia nivoaka teo amin'ny fanahy ratsy. Misy ny atao hoe fanahy mahavaly. Io fanahy mahavaly io dia mety mampiasa mpitoroteny mihitsy, mampiasa olona, mety mampiasa karazan'olona zay mety heverina fa manana fanomezam-pahasoavana fa zaho toetra foana ny fanana avy amin'Andriamanitra ny tia. Zay ny mila hitandremana, tsy hoe zao olona rehetrarehetra zao dia mametra tanana, zao olona rehetrarehetra zao dia mikasika ny vatanao, satria misy fiatraikany eo amin'ny fiainanao zany zavatra izany. Misy fiatraikany amin'ny tenanao zany zavatra izany. Ary ndray andro dia nivavaka tanora zazalahy. Io tanora zazalahy io dia zanaka mpitandrina. Fa zao ny zavatra nitranga. Rehefa niraisina olona anankiray, tanana izy, io olona io dia homosexuel. Fa inona ny zavatra nitranga? Nifindra tao anatin'ilay fanahy. Tadidio fa fanahy ihany koa reny. Ary nanomboka teo io tanora zazalahy io dia lasa homosexuel. Rehefa nifaneny zay dia nampianarina azy ny sitrapon'Andriamanitra. Andriamanitra dia mila azy an'olo-tena ho an'i Jesosy Kristy. Fa nitrangana izy tao anatin'izay, rehefa nifavahana izy dia afaka izy. Zay ny mahatonga anay miteny aminao, zay mpanaraka an'izao fandarana zao, mila mitandrina amin'ny zavatra rehetra. Satria eto amin'ity zao tontolo zao ity dia misy zavatra maro zay tokony ho fantatritsika. Tsy alala nefa isika ary tsy afaka anana fiarovana isika raha tsy eo ny fanan'Andriamanitra. Zay ny mahatonga ny Soatra Masina miteny manao hoe zay tarihy ny fanan'Andriamanitra no atao hoe zanak'Andriamanitra. Misy karazana fanahy ihany koa. Anankiray ny atao hoe fanahy manambady. Io fanahy io dia miditra amin'ny olona. Mety hoe mbola teo amin'ny 17 taona ny nalàna vavy dia nitsofoka tao anatiny. Amin'ny alalan'ireny karazana fomba na zavatra na tsitsika ireny no hidiran'io fanahy io amin'ny olona. Rehefa tonga ny andro fahalehibeazany dia lasa io fanahy io mihitsy ny vadiny. Manao firaisana ranofo aminy tahaka an'ireny olona mpivady ireny. Ary amin'ny fotoana manambady io lehilahy io na io vehivavy io dia io fanahy io no mamono an'io olona zay miaraka amin'io na faran'izay ampijaliana io fanahy io izy dia misaraka avy eo. Ary tsy majanona amina tokantrano zany satria zany foana ny zavatra mitranga ka na impolo manambady azy izy dia rava ohatran'izay foana. Dia ny olona ety avela mijery ny fiainana hoe tena maditra, olona ohatran'izao, olona ratsy fitondratena, fa satria misy zavatra miafina ao aminao ao dia tsy fantatry ny olona zay. Fa ho anay zay mpitory ny filazantsara, ho anay manokana zao dia mahafantatra hoe zao ny zavatra mitranga amin'ny fiainanao
ary azo atao tsara manalanao ao anatin'izany toerana izany. Misy ny toromarika, misy ny vavaka, misy ny fomba zay hoentina afahana andresy ny fahavalo. Ny fomba zay resaka aminao moa dia resaka famakina baiboly, resaka fifatohana amin'ny famakina baiboly. Ary zaraiko amintsika ny toromarika mba hafahana mandresy an'izany zavatra izany. Nalana vavy rehefa tratra ny fanahy io, misy ara tavaroso tao anatin'ny tokantrano eny izy fa tena mijaly, tena manam-pahoriana. Ary zay no mahatonga miteny aminao hoe indraindray ny olona tsy mahafantatra ny zavatra mitranga aminao dia mety mitsara anao izy na miteny aminao fotsiny, fa ianao zao mahafantatra tsara ny zavatra resako aminao, ary fantatrao tsara fa resaka ara-panahy io hoe io zavatra zay mamotsika ny fiainanao. Isaky misy zavatra mitranga ny fiainanao dia misy fanahy mielo tonga eo anoloanao, mahita aloka ianao, dia rehefa manomboka mahita an'io aloka mandrindrina io ianao dia milaza fahafatesana. Misy karazan'olona, misy karazana tromba tahaka an'izany eo anatiny. Rehefa misy aloka eo anoloany dia misy fanahy fahafatesana. Zay ny zavatra mitranga, ary tsy hoe zavatra kisendrasendra fa efa iainany mihitsy io, ary nataony fiainany mihitsy azy. Zany zavatra izany mila fantatrao fa zany ny atao hoe asany maizina. Ary ny devoly dia mamandrika ny olona ho any amin'ny fampitehana. Androany ianao raha mandre andro afatra izao, afaky ny ho afaka ianao, afaky ny hiala ao anatin'izany famatoram-panahy zany ianao, satria ny baiboly dia milaza fa raha ny zanaka no hanafaka dia ho afaka tokoa ianareo zay izy voambaran'ny soatra masina. Marobe ny tanora amin'izao fotoan'izao tia andrakandrana amin'ny resaka tontolo ara-panahy, mahita ny zavatra rehetra zay mivoaka amin'ny internet dia lasa miditra ao anatin'ireny karazana fikambana maro reny. Rehefa tonga ao anatin'izany ianao nefa dia misy zavatra ampianarina, lasa misy fanatafiditra ao anatinao. Inona ny zavatra mitranga? Misy ary lasa dala mihitsy. Tanora tsy naninona nefa tonga dia lasa dala satria nanao voyage astral. Zany ny zavatra mitranga, ary misy maty mihitsy azy rehefa miditra amin'ny tontolo io. Ary amin'ny fotoana manaraka dia zaraiko amintsika ny zava-miafina lehibe ao anatin'izany karazana voyage zany, satria maro ny olona hatramina fivavahana dia mampiasa an'izany zavatra izany, nefa tsy fantany hoe inona ny zava-doza zay ao ambadika zany. Tadidio tsara ny havana malala, fa ny devoly ny zavatra misy nghe dia zao raha nazera ety ambony tany izy dia hitondra famitana ary mandrika ny fananao ho any amin'ny fahaverezana. Zay ny paikady ny fahavalo. Tsy mampaninona anao omeny anao ny zavatra rehetra, tsy mampaninona na fantatrao Jesosy Kristy, tsy mampaninona azy ninona zavatra mety takatrao, fa ny amandrika ny fananao. Zany no zavatra katsahan'ny fahavalo. Ary zay ny ezahana ampianarina amintsika, afantarantsika zava-miafina hoe tadidio tsara fa resaka asany maizina misy fiatraikany eo amin'ny fiainantsika. Ary reny zavatra natao taminao reny, reny tsitsika natao tety amin'ny tanana, mety tsitsika ody totondry teny amin'ny kibonao, teo amin'ny lelanao ny tatahana, teo ambonin'ny foatranao teo. Misy karazana fomba maro ny tsetsafin'ilay pitsikidiny rahanao. Zany ny atao hoe pacte na hoe fifanekena ara-panahy. Ary manomboka eo dia misy fanatafiditra ao anatinao, ary zay no mahatonga anao hoe misy tranga mahazo anao foana. Mandeha ny zavatra rehetra, mety mandeha ny fidiram-bola, miditra ny fidiram-bola, fa misy fanahy manakorotana ny tokantrano, misy karazana fanahy mamotika ny ankonana, tsy afaka retina mihitsy ny zazakely ao anatin'ny tokantrano. Ary efa sahirana mafy ianao vao nahazo azy amin'izao fotoan'izao, isaky ny valovolana ao akibon'ny vadinao zaza dia maty. Zany ny atao hoe asany maizina, ary mila esorina, mila potehana zany.
mila miala ao anatin'zany velam-paniky zany ianao ary azo atao tsara ny miala ao anatin'zany lalan'zany satria ny fehviny ny zanak'andriamanitra ozy izy ny baiboly dia andrava ny asan'ny devoly ary ianao dia atsoina hoe ankohonan'andriamanitra zanak'andriamanitra ary mpandova an'andriamanitra prailova amin'i Kristy raha mety ianao androany zao ny fotoana tsara indrindra anoloratena ho an' Jesosy Kristy ny fanoloratena ho an' Jesosy Kristy dia tsy misy hoe zavatra na sandaina vola na inona fa ozy izy ny baiboly manokatra ny fonao anao anaka ozy izy atolory any fonao meo an' Jesosy Kristy ny fonao atolory any Kristy ny fiainanao dia ho hitanao fa ho avozo zavatra rehetra anadio anao izy anafaka anao izy itokatranonao zay efa tena kely sisa dia enjera ny zaza sy ny voninahitra sisa no fiarovana n'ilay tokatrano efa tena ao anatina olana sarotra amin'izao fotoana izao Andriamanitra anafaka anao anatin'ny zavatra io ho anao zay voageja ny fanahy maloto mafy nge zany hoe tsy mahita tory amin'ny alina vavaka teratany vahiny anankiray a nandritra ny amatona tsy tsaroko hoe firy-taona tsy matory amin'ny alina tsy mba mahita tory iray mpianakaviana io efa natao daholo ny zavatra rehetrarehetra fa tsy matory amin'ny alina ary vokany izy tsy matory amin'ny alina tsy mba mahita zany toromaso zany dia ny potika ny masony ary efa potika ny masony izy mo manana ny toerana misy azy nakany la réunion izy hitsabo maso tsy vita tao nandeha tany Eropa tany France tety any Eropa ny hafarany nakany Chine fa nitovy daholo ny zavatra ny tenenindreo manampahaizana zay namany tao anatin'izany fotoana zany ary ny fehiny dia zao hoy izy voalazan'ireo mpitsabo ireo amin'ny fotoana tampoka ianao dia ho jamba ary efa jamba ianao potsika tanteraka masonao dia tsy ahita itsony io masonao tsy mba tahaka ny mason'olona rehetra tady zay fomba rehetra izy amerenana ny laony ny fijeriny fa tsisy vahaolana ndray atalata izy tonga tao anatin'ny tokantranonay satria misy namany betsaka ny olona zay mahafantatra ny tena tao anatin'ny asa fitoriana filazantsara matoky anao izy dia nalefa ny tany amboko tany olona io fa mpiandro zay tonga tao anatin'ny tokantrano izy rehefa tonga tao anatin'ny tokantrano izy dia zao ny zavatra nambarako aminy satria izy tamin'ny fotoana io tena miandrandra hoe anao fahagagany ny pasteur androany miandro izy hoe inona ny zavatra ataon'ny pasteur anositra dido ilo sa anao an'izao sa anao an'izao zao ny zavatra nambarako taminy Jesosy Kristy dia manana maso afaka solo ny masonao ny lalana fahana andray an'izany dia tokana dia ny famonjena satria ny mino ao amin'i Kristy dia manana fiatohana zato isan-jato raha ny zanako sy ny asan-tanako izy izy zany miadidy azy inona ny zavatra nitranga nanomboka nampibebahana izy nampanoloratena ho an' Jesosy Kristy nametraha-tanana ny alakamisy talata ary niverina tany anivon'ny tokantranonay izy ny alakamisy ny herinandro manaraka an'iny izy tonga tao anatin'ny tokantrano inona ny zavatra nitranga ozy izy ianao joro-vavolombelona izy efa matory niverina tany am-pitsabo izy maso vaovao no men'Andriamanitra azy dia raina Jesosy Kristy voninahitra ao an'Andriamanitra niala tao anatin'ny asany maizina satria zany dia karazana fanahy zay mitsofoka namotsika azy mamotsika ny fiainany ary voninahitra ao an' Jesosy Kristy sitrana tanteraka io ray-pianakaviana io ry afaka malala ho anao zay mpanaraka an'izao fandana zao tadidio fa misy ny devoly
ary ny devoly tsy hoe avanao izy na fianakavianao fa motika anao izy fa raha tolotra ao an'i Kristy ny fiainanao dia ho avoazony zavatra rehetra. Zay indray ny fotoanantsika tamin'ity an'ity raha sitrapon'Andriamanitra dia ho toizantsika mifandarantsika manaraka ny toy an'izao loha hevitra izao zay resantsika momba ny resaka fanahy sy ny tromba izany. Fa hivavaka isika amin'ity an'ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, hivavaka ao anao amin'izao fotoan'izao. Apetrao eo amin'ny fonao ny tananao. Raha nisan'ny olona misy an'ireo karazana fanahy voatanisako toereo anao, hivavaka ao anao, isy zavatra rehanao mihitsy any amin'ny toerana misy anao rehetrarehetra any. Ho hitanao mihitsy zany hoe herin'Andriamanitra hikasika anao fa za matahotra. Mety ioka mandoa, mety mandrezatra, misy rivotra mivoaka, mety tsy fantako zay zavatra hitranga eo amin'ny toerana misy anao eo, fa matoky ny rahasoan'i Kristy hikasika anao. Avereny fotsiny zao vavaka izao amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy Kristy Tompo, miaiky eo fa mpanota. Mamelany eloko ary vonoiny fahotako. Soraty amin'ny bokin'ny fiainana ny anarako. Anompo anao amin'ny androm-pahavelomako rehetra ety ambonin'ny tany. Amen. Hivavaka ao anao amin'izao fotoan'izao. Apetrao amin'ny fonao ny tananao. Raiko hitsodranao an'ity olona ity. Niza nahita izao fandara zao. Mety misy famatoram-panahy izy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, mandidy ny asany maizina amin'izao fotoan'izao. Roako hivoaka ao anatin'ny olona iny fanahy famatorana. Sara Satana, adidina amin'ny rahasoan'i Kristy. Aoka ho tsapany fahavelonao any amin'ny toerana misy azy any. Saotra raika. Amen. Zay indray ny fotoanantsika tamin'ity an'ity. Rehefa avy mijery ianao, nanaraka ianao, azadiny ny saboneny pasitsika, zarao amin'ny hafa, ampalalao ny hafa, misy ny fandarantsika amin'ny lalan'izao tambajotra izao, tompoko lasy, tompoko vavy. Ka dia zay indray ny fotoanantsika tamin'ity an'ity, ny rahanao tamin'ny tenako, pastora Jean-Claude Randriambonamanana, ny fiadanan'i Kristy ambony noho ny zavatra rehetra ny anapaka amin'ny fonao. Veloma tompoko.